Nanomboka androany araka izany ny fivoriana tsy ara-potoana ny filan-kevitra munisipaly ary tsy farara raha tsy ny alakamisy izao. Didim-pitondrana miisa araky amin'ny folo no hodiniana mandritra izany tsy mbola hodiniana. Ao anatin'ity fivoriana tsy ara-potoana ity no tety mbola hitantanana ny fiadidiana ny tanàna Antananarivo 17/2 izay efa tokony natao tamin'ny tapaky ny volana aogositra teo araka ny lalàna 17/2 tsipika aotra 20. Izay ny mahakasika ny vaovao iny fa tafatsangana ankehitriny ny fikambana lehibe ny tanàna izay vondrona ny be ny tanàna ao Ambodratrimo, Avaradrano, Atsimondrano ary ny ato amin'ny faritra Analamanga. Ny somary ny fivoriana izay nodrotsana tetsy amin'ny lapan'ny tanàna tetsy Analakely izay nandraisana izany ny fanapaha-kevitra izany. Nandritra ny fivoriany be ny tanàna Antananarivo renivohitra sy ny be ny tanàna ao anatin'ny distrika telo manodidina Antananarivo, ao anatin'ny distrika Analamanga izay ahitana Ambodratrimo, Avaradrano ary Atsimondrano izay nitanterana tetsy amin'ny lapan'ny tanàna Analakely manontolakandro dia tapaka fa hivondrona ao anatin'ny fikambanana iray izy ireo tahaka ny fahitana amin'ny firenena any ivelany. Tapaka nandritra ny fivoriana ny fijoroan'ny birao mandrafitra izany fikambanany be ny tanàna izany ka Ramatoa Laura Valomanana no filoha-pitarika izany. Manampy azy eo ny filoha-lefitra, ny sekretera jeneraly, ny mpitantsoratra ary ny mpitantana ny vola. Tsy misy komina mahavita tena irery hoy ny filoha-lefitra faharoa ny tanàna Antananarivo renivohitra Andriamatoa Julien Andriamorasata. Nanambara ihany koa izy fa amin'ny maha renivohitra Antananarivo dia ilaina ny miaraka amin'ny be ny tanàna manodidina manamora ny fijerena tetika azy amin'ny fampandrosoana eo amin'ny komina satria raha malala ny fahasahiranana amin'izao fotoana izao. Miheverina hoe fa ilaina ny fikambanan'ny maire ato anatin'ny agglomération urbaine ny grand tanàna, izany hoe ilay manodidina Antananarivo izany, satria tsy afaka ny andeha irery mihitsy ny komina amin'ny fampandrosoana fa tsy maintsy mijanona fikambanana izany ary na ny ivelany zany atao anatiny de ilainy zay fikambanana zay amin'ny fitakina samihafa eo fampandrosoana ny commune zany agglomération urbaine. Zay ny tanjo zay any ivelany ange tsy misy zany commune mandeha rery zany tsony, misy fikambanana eratany ho an'ny maire rehetra ny grande ville sy ny gouvernement loko moa filazanyzako azy any ivelany fitsika ty mbola somary variana kely any, ary zay ny ataoko hoe amin'ny makapitaly Antananarivo de ilaina amin'ny fikambanana miaraka amin'ny maire manodidina. Le maire manodidina moa izy aby maire ny distrika ny Ambodratrimo moa, maire ny distrika ny Avaradrano, maire ny distrika ny Atsimondrano. Ireo zany zay no mitambatra fikambanana anakiray mba manamora ihany koa ny fitadiavana tetikady amin'ny fampandrosoana ny commune, satria iara-mahalala ny fahasahiranantsika amin'izao fotoana izao na ny fanjakana zany na ny commune zany de angamba ny fomba anakiray mba manamora ny fampandrosoana. Mariana ihany koa fa tsy misy resaka hafa na politika ao anatiny fa mba mahita ny any ivelany dia mianatra ary koa mba ho fanampiana ny fanjakana amin'ny fiaraha-miasa miaraka. Iaraka iainga ampandrosoana Antananarivo ity fikambanany be ny tanàna vao nitsangana ity.